fony tsy mangina mitopatopy ery fa halim-pihoriana manenika ny ety Be velona taraina zao ny fanahiko Fa be ny adin-tsaina manasatra ny fo Toa manontany hatrany mba hisy ihany ve Ny indra fo nandrasany ela be. Indreo mirenireny ny zaza an-dalambe, Nilaozan-dray sy reny tsy hisy antrave, Fitafy tsy mihaja tsy famendrehana, Mandeha mihanjahanja tsy hay ondrehana, Kanefa tsy izy ireo no hany mitalaho. Fa maro mitoreo anaty tsy hita ao, mitady famonjena, mikatsaka ny zo, tsy mba mahita izay mahafa-po. Ry Tompo ô, mankaiza izahay, ny tenim-pamonjena ao aminao. Namafy ny ady sady mahamay, Ianao no tokinay izay tsy mandao. Ravelona taraina izany taniko, Ianao no antenaina ry Andriamanitro. Hanangana ny maty, hamelona indray ny rava efa tola hatrizay. Sakaiza ô henoy ny teny ho anao, tsy very na nafoy akory hianao, fa mbola ao ny andro voatendry posaka, hiseho ny masoandro ny soa hitosaka, ny fo izay mijaly ho afaka hatrizao, ny vaovao mahafaly no teny manavao, fa tonga ny Mpamonjy Mpanjaka tena tia, ny anaran'i Jesosy ilay Mesia. Endrey ny hafaliana tsy hita lany, raha tojo androm-panafahana. Ny ngidy ny afero eto an-tany, ho levona tsy ahazo vahana. Foana ny taraina, ny ranomaso teo, fa na ny ferin'aina mihonona hatreo. Ny tsiky haravoana, ny solo ny taloha, ny lasa tsy tsaroana avokoa. Ny lasa tsy tsaroana avokoa. Ny lasa tsy tsaroana avokoa. Ny fanehoam-panokanana an'i Mama Volavana Germaine Nenilava, ray aman-dreny Tobilehibe Ankarimalaza. Ny teny fito fanendrena ny asa, volana jona, taona 1974. Ny fifidianan'Andriamanitra an'i Madagasikara, notsoahina avy tamin'ny boky maitso lehibe, pejy 134 ka hatramin'ny 146. Edisiona 1998. Ny foto-kevitra iorenan'ny fahitana tamin'ny 14 jona, taona 1974. Ny fifidianan'Andriamanitra an'i Madagasikara, ny tantara. Ny azo lazaina, raha amin'ny teny tsotra, dia misy tokoa ny fitiavana lehibe izay efa nasehon'Andriamanitra ity firenena ity raha ny lafiny tantara no zohiana. Fa tsaroana amin'izany indrindra ny amin'ireo mpanompon'Andriamanitra vahiny avy any an-tany lavitra, nantsoin'Andriamanitra handao ny fianakaviany sy ny tanindrazany ary hahafoy ny androny. sy hatramin'ny ainy manontolo aza mba hitondra ny tenin'Andriamanitra sy hanorina ny fanjakany eto. Sy ny amin'ireo Malagasy mpiray tanindrazana izay nanaiky hijoro ho vavolombelon'i Kristy sy ho faty ny amin'izany. Ka ny rany dia mbola mitaraina ho an'ity tany ity hatramin'izao. Araka ny Genesisy toko fahefatra ny andininy fahafolo sy ny Apokalypsy toko fahafito ambin'ny folo andininy fahenina. Ireny rehetra ireny dia manambara fa nisy tokoa ny fiheveran'Andriamanitra manokana ity firenena ity sy ny nanaovany fanekena taminy araka ny voasoratra hoe, Fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, fa ianao efa nofidin'i Jehovah Andriamanitrao ho firenena rakitra soa ho azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tsy ny hamaroanareo noho ny firenena rehetra anefa no niraketan'ny fon'i Jehovah taminareo sy nifidianany anareo, fa ianareo dia vitsy noho ny firenena rehetra aza, fa ny fitiavan'i Jehovah anareo sy ny nitandremany ny fianianana izay efa nianianany tamin'ny razanareo no nitondran'i Jehovah anareo tamin'ny tanana mahery sy nanavotany anao tamin'ny trano fahandevozana dia tamin'ny tanan'i Farao, mpanjakan'i Egypta. Deoteronomia toko fahafito, andininy fahenina ka hatramin'ny fahavalo. Tsy efa nasehon'Andriamanitra teto tokoa va ny halehiben'ny voninahiny ary naposany ny fahefana filazantsarany mitondra fahazavana, nandroaka ny haizina sy nandresy ny herin'ny devoly ary nanangana ny maro avy amin'ny fahafatesana? Miaraka amin'izany, dia ho hay adinoina mora foana va ny nananganan'Andriamanitra ity tany ity ho firenena iray manana ny zo maha izy azy tamin'ny alalan'ny nampanefeny ny teny malagasy ho tenim-pirenena tokana sy iraisana ary irafetan'ireo tenim-paritra rehetra misy eo aminy. Raha marina koa fa ny fananana ny teny no maha firenena ny firenena, ary tamin'ny alalan'izany fanefena ny tenim-pirenena izany koa no nampandikan'Andriamanitra ny Baiboly amin'ny teny malagasy. Fa asa roa lehibe no nampiraisin'Andriamanitra tamin'izany, dia ny fanamafisana orina ny firaisam-pirenena sy ny fanjakana teratany ary ny fanorenana ny ambaindain'ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ny firenena, araka izay nampilazain'ny mpaminany manao hoe, Hiantso ny tsy oloko hoe oloko aho, ary ilay tsy mahalala hoe malala. Hosea roa, 25. Ary ny any amin'ny tany izay nilazana taminy hoe, Tsy ho oloko ianareo, dia any no hiantsoana azy hoe zanak'Andriamanitra velona. Hosea roa, iray. Romana sivy, 25. Fanekena notanterahin'Andriamanitra izany, ary mahagaga indrindra eto imasontsika, izay fomba fahampahafantaran'Andriamanitra fa eo am-pelatanany ity tany ity. Izy no nahary azy. Izy no nanorina azy ho firenena, Izy no nifidy sy nanao azy ho lovany, dia toerana nametrahany ny voninahiny sy nanorenany ny fanjakany. Tahaka an'i Jerosalema, ilay tanàna nofidin'i Jehovah tamin'ny firenen'Israely rehetra hampitoerany ny anarany. Roa Tantara 12, 13 by. Zavatra tokony hotsiahivina indrindra izany amin'izao andro mahory mahazo ny firenena sy mahavery hevitra ny maro izao. Ary tokony hampahafantarina rahateo koa ny taranaka ho avy rehetra, ilazana fa misy tompony sy Andriamaniny ity tany Madagasikara ity. Salamo 16 roa, 35, Jaona 20, 28, izay tsy nahafoy fa efa niahy sy nitsinjo azy hatramin'ny voalohany. Ho amin'izany fiahiana sy fitsinjovana azy izany no efa niantsoan'Andriamanitra sy nanirahany ireo mpanompony sy nananganany vavolombelona maro. Koa ny ezaka sy ny fahafoizan-tena nataon'izy rehetra ireny no noho ny amin'ny filazantsara dia tsy inona fa vavolombelona maneho sy mampatsiahy ny fisahiranan'Andriamanitra ho an'ny firenena izay efa nofidiny tokoa, izay ahazoana milaza fa nametrahany azy ho toy ny eo an-tratrany, ho eo ampovoan'ny fony, eo anoloan'ny fijeriny, dia ho firenena mahasaro-piaro azy, araka ny teniny manao hoe, Saro-piaro dia saro-piaro any Jerosalema sy Ziona aho. Zakaria iray, 14. Dia toerana efa nametrahany ny voninahiny sy ny fanantenany. Teny nataon'i Jesosy tokoa mantsy ny hoe, Ahy i Madagasikara, eto am-pelatanako izy. Izay azo adika hoe, Tsy manadino azy aho ary tsy avelako izy ho lasa rembin'ny hafa. Avy amin'izany no efa nanaovany asa lehibe, dia ny fitoriana ny filazantsara, indrindra tamin'ny alalan'ny asan'ny fifohazana na ny fifohazam-panahy, ka nampaharitra izany efa 100 taona mahery izao, dia hatramin'ny taona 1894 no mankaty, tamin'ny alalan'ireo ray aman-dreny samihafa nifandimby sy nifarimbona. Dada Rainisoalambo, ny taona 1894 ka hatramin'ny taona 1094, Toby Soatanàna. Neny Ravelonjanahary, ny taona 1906 ka hatramin'ny 1971, Toby Manolotrony. Mama Volahavana Germaine Nenilava, ny taona 1941 ka hatramin'ny taona 1998, Toby Ankaramalaza. Dadatoa Rakotozandry Daniel, ny taona 1946 ka hatramin'ny taona 1947, Toby Farihimena. Izany asa izany dia mbola mitohy sy mitatra tsy tapaka mandraka ankehitriny amin'ny alalan'ny fitsanganan'ny tobim-pifohazana amin'ny toerana samihafa sy ny sampam-pifohazana ao anatin'ny fiangonana ary ny fiantsoana olona maro hanao ny asan'ny mpiandry. Fa ny asan'Andriamanitra tsy mba maty ary tsy mihena fa mitombo hatrany, hoy ny fomba fitenin'i Mama Nenilava. Fa Andriamanitry ny fampitomboana tokoa Izy. Iray Korintiana telo, enina. Tian'Andriamanitra ampahafantarina fa tsy miova ny fitiavana izay efa nasehony sy ny fifidianana izay efa nataony tamin'ity firenena ity hatramin'ny voalohany. Ka tiany mbola aseho sy tanterahina mandraka ankehitriny koa, ka anehoany asa lehibe dia ny voninahiny izay hiposaka sy hamiratra toy ny fahazavana lehibe eto amin'ny fireneny izay efa divotry ny haizina sy ny faharatsiana. Ary koa, fahazavana aseho avy amin'ity firenena ity ka hiahaka amin'ny manodidina sy maneran-tany aza, eny na dia tsy nisy nanam-po no mbola hanaovan'Andriamanitra izany aza mba hahatanteraka izay nampilazain'ny mpaminany hoe, Hiloa-bava hilaza fanoharana aho, hanambara zavatra izay efa nafenina hatrizay nanorenana izao tontolo izao aho. Salamo 78. Dia zava-miafina ilay voaafina hatramin'ny fahagola sy ny taranaka maro, fa voaseho ankehitriny amin'ny olony masina. Kolosianina iray 26. Fanoharana hita maso tokoa dia tandrom-pamonjena lehibe no efa natsangan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanehoam-panokanana, ka nahatonga ny mpanompon'Andriamanitra hiaiky hiteny tamin'ny fotoan'andro namangiany ny faritra tany atsimon'ny Nosy hoe, Tian'Andriamanitra tokoa ity Madagascar ity. Tao an-tanànan'i Faradofay no nisehoan'izany, izay nananganan'Andriamanitra taty aoriana tobim-pifohazana mitondra ny anarana hoe Toby Nenilava. Madagasikara, tanin'ny maritioran'ny finoana an'i Kristy, tany nahalatsahan'ny ran'ireo vavolombelona, tany niaretan'ireo mpanompony maro, tanin'ny fifohazam-panahy, Tany voavalan'Andriamanitra, tanin'Andriamanitra izay efa nanatanterahany asa lehibe araka ny tenin'i Jesosy manao hoe, Tonga hanipy afo ety ambonin'ny tany aho, ka manahoana ny faniriako mba hirehetan'izany sahady? Lioka 12, 49. Ary dia nirehitra teto tokoa ny afom-pitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra, noho ny fiasan'ny Fanahy Masina izay nampibebaka sy nampiova ny fon'ny olona maro, nampandao azy ny fomba-tsampiny sy ny odiny ratsiny, nanapaka ny ziogan'i Satana sy ny fahotana teo aminy, nanavao ny toetra amam-pomba ny tsy mahomby isan-karazany, nampanolo-tena azy ho an'i Kristy sy ny fanompoana Azy. Nampiposaka mazava lehibe tokoa teo aminy, dia tahaka ny tamin'ny andron'ny Pentekosta, araka izay voatatitry ny bokin'ny Asan'ny Apostoly, Asa 19, 11, 12, 18, 20. Kanefa nanoloana izany dia mipetraka indrindra ny fanontaniana hoe, Fitiavana nanao ahoana izany ankehitriny? Fitiavana tena nahatoetra sy miroborobo va? Fitiavana velona sy niorina marina va? Sa fitiavana tsy mba nateza, fa nanao toy ny afo mololo ihany sy toy ny loharano be fiavy aorian'ny ranonorana, fa mora ritra vetivety? Fitiavana nihena am-pitoerana sy nihanangatsiaka? Fitiavana nihemotra, fitiavana nivadika, afo nirehitra tokoa no nitranga tamin'ny fotoan'andro namangian'ny Fanahy Masina teto amin'ity firenena ity. Kanefa afo nankaiza? Sa ho afo nalevina na koa afo nototofana? Ary mazava niposaka, kanefa toa indro fa voasaron'ny haizina matevina indray. Fa dia noho ny amin'izany indrindra no itenenan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Inona re no ho azoko atao aminao, ry Efraima? Inona re no ho azoko atao aminao, ry Joda? Fa toy ny rahona maraina ny fitiavanareo, sy tahaka ny ando izay levona vao maraina ny andro. Hosea 6, 4. Ho aiza ihany, ho aiza ihany, ho aiza ihany Zikity. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ve mba hisy anie ny famonjena? Ve mba hisy anie ny famonjena? Sao dia voababo ny fitiavan-tena? Sao dia voababo ny fitiavan-tena? Ka tsy mahalala ny tena harena. Ka tsy mahalala ny tena harena. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy anie ny famonjena? Sao dia voababo ny fitiavan-tena? Ka tsy mahalala ny tena harena. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy anie ny famonjena? Misy tsy mianatra nefa tafita. Misy tsy mianatra nefa tafita. Dia vetivety nandeha any am-pita. Dia vetivety nandeha any am-pita. Misy tsy mianatra nefa tafita. Dia vetivety nandeha any am-pita. Gaga ianao fa toa tsy hitahita. Tsy nonagnefa izy nahitahita. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy any ny famonjena? Tsy ela akory dia tonga vitaly. Tsy ela akory dia tonga vitaly. Ieriretina tsisy ohatr'izany. Ieriretina tsisy ohatr'izany. Tsy ela akory dia nahazo seza. Lasa vaventy sy ngeza dia ngeza. Natoky tena ka nirezareza. Kanjo voadona dia tsy mba nateza. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy any ny famonjena? Eny an-dalana indray mandeha, eny an-dalana indray mandeha, Miaraka vaky pone, miaraka vaky pone, Dia nitafika ny rety olona, ka tsy navela ny ratsy afatra, Tena mpamono tsy mba valahara, fa ny ekibe ny taranaka fara. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy ihany ny famonjena? Lasa lamaody ny manao afera. Lasa lamaody ny manao afera. Tsy ankifidy fa lefa saofera. Tsy ankifidy fa lefa saofera. Zalala very ny zorana hatrany. Rehefa voa tsy hita eo ihany. Zavatra atao dia efa tiana ny miera. Kanjo tsy ela dia mianjerazera. Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy any ny famonjena? Ho ve mba hisy any ny famonjena? Ho aiza ihany ary ity firenena? Ho ve mba hisy any ny famonjena? Sao dia voababo ny fitiavan-tena ka tsy mahalala ny tena harena? Ho aiza ihany ary? Ho aiza ihany? Ho aiza ihany ary? Ho aiza ihany? Ho aiza ihany ary? Ho aiza ihany? Ry hava-malala anio tafavory, ry hava-malala anio tafavory, Isentosento ao am-bory ory, isentosento ao am-bory ory. Andriamanitra ange tsy matory, Jesosy Tompo tsy maty tekolo. Andriamanitra. Andriamanitra azo andrandraina, mamaly vavaka ny mitaraina. Andriamanitra azo andrandraina, Andriamanitra azo andrandraina, mamaly vavaka ny mitaraina. Yava-malala zay tonga lasa, Yava-malala zay tonga lasa. Izao indrindra ataovy ao an-tsaina, izao indrindra ataovy ao an-tsaina. Mbola hiposaka re ny mazava, misentosento ao am-po te hisava. Hangina hatreo ny feo mitaraina, fa hibaliaka indray ny maraina, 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 fa hibaliaka indray ny maraina. Iza re no mba hihaino? Iza re no mba hihaino? Iza re no mba hihaino? Feo mitaraina miantso vonjeo, feo mitaraina handeha mba jereo. Iza re no mba hihaino? Iza re no mba hihaino? Iza re no mba hihaino? Feo mitaraina miantso vonjeo, feo mitaraina handeha mba jereo. Maro ange ka handeha mba saha. Tsy zay tsy fa sy miantso. Iza re no mba hiantra? Iza re no mba hiantra? Iza re no mba hiantra? Fo mitoreo miantso vonjeo, fo mitoreo handeha mba jereo. Olo-mahantra ny aho zay tsy manana fiadanana, olo-mahantra ny aho tsy mahita izay hifaharana, olo-mahantra ny aho ka tsy manana fitsaharana. Aiza no ahitako fa izaho tsy manana? Oh, aiza no ahitako fa izaho tsy manana? Olo-mahantra ny aho tsy mitolona samirery, olo-mahantra ny aho tsisy miantrana ko mijery, olo-mahantra ny aho very hevitra miary be. fanjakan'ny haizina. Fa misy tokoa ny tendrombohitra lehibe tena manakona ny fahazavan'Andriamanitra. Raha fintinina, ny tendrombohitry ny fahotan'ny firenena mitavovona, ny tendrombohitry ny tsy fahamarinana sy ny faharatsiana mihoa-pampana eo aminy, ny tendrombohitry ny fihodinana amin'Andriamanitra, dia ny fahalehibiazan'ny fivadihany aminy sy ny tsy fiheverany azy, ny tendrombohitry ny fahajambany tsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra miposaka eo aminy, ny tendrombohitry ny fahamafiam-pony tsy mahatsapa ny halehibe sy halalin'ny fitiavan'Andriamanitra azy. Ny tendrombohitry ny fahadimbon'ny sainy tsy mahatakatra ny hevitr'Andriamanitra. Ny tendrombohitry ny fahalotoany tsy ahitany intsony ny fahamasinan'Andriamanitra. Ny tendrombohitry ny fanompoan-tsampy izay niverenany tsy tiany mbola hialana. Ny tendrombohitry ny fijoroany andriamani-tsy izy rehetra mbola hiankohofany. Ny tendrombohitry ny lainga sy ny fitaka vokatry ny fiasan'ny fanahy mamitaka tiany mbola hotompoina. Ny tendrombohitry ny fanamarinan-tenany sy ny avonavon-keviny izay tsy ahaiza-mibebaka miala amin'ny ratsy fanaony sy ny tsy fahamarinana izay itompoany teny fantatra. Ny tendrombohitry ny fandavany an'Andriamanitra tsy ahoan-tsy ahoana, raha fintinina, dia ny tendrombohitry ny fahafatesana misy azy vokatry ny fahotana mipaka amin'ny lanitra. Joba 20, 6. Fa marina aminy ny sentom-nalahelo ny fon'Andriamanitra manao hoe, Ny omby mahalala ny tompony, ary ny boriky ny finanam-bilon'ny tompony, fa ny Israely tsy mahalala, ny oloko tsy misaina. Indrisy, firenena mpanota, olona mavesa-keloka, taranaka mpanao ratsy, zanaka mpanao meloka, efa nafoy an'i Jehovah izy, efa nanamavo ny Iray Masin'ny Israely, efa niodina izy. Isaia iray, telo, efatra. Fa tankina tanteraka aminy tokoa ny voninahitr'Andriamanitra, Noho izy voasarin'ny tendrombohitry ny faharatsiana, toy ny jamba mitsarapaka anaty haizina tsy mahalala izay ombany sy ametrahany tongony, sy ondry maditra, tsy misy mpifehy, tsy mahafantatra izay ataony, toy ny vahoaka tsy misy mpitondra sy toy ny firenena tsy misy Andriamanitra, eny fa na dia hita ivelany ho tena mivavaka tokoa aza izy, fa dia samy mandeha amin'izay mahitsy eo imasony sy manao izay ataony ho marina amin'ny sainy. Deoteronomia 12, 8. Mpitoriteny 17 6 21 25 Iza ary no hanaisotra io tendrombohitra mideza io? Iza no afaka hampietry azy, raha tsy Andriamanitra mihitsy? Izy no manan-kery hiteny aminy hoe, Mifindray ianao, ka mianjerà any an-dranomasina, Matio 21 21, ary koa hanokatra ny fasana misy azy, Ezekiela 37 12, ka hiteny aminy hoe, Mivoaha. Jaona 11, 43. Resy sady lavo ary milentika ny firenena, resy amin'ny ota, lavo amin'ny faharatsiana, milentika amin'ny fahafatesana, milomano anaty haizina, izany tokoa no mamatotra sy manangoly ary mamono azy, fa nitolo-tena ho amin'ny fahotana tokoa izy, ka dia nobaboin'ny fahotana, sady nampahorian'ny devoly, ahatanteraka araka ny voasoratra hoe, Ity dia firenena nobaboina sy norobaina, ary mbola norobaina mandraka ankehitriny, toy ny amidy voariboba, voafandrika ao an-davaka avokoa izy rehetra, ary voaafina ao an-tranomaizina, voababo izy, ka tsy misy mamonjy, voasambotra izy, ka tsy misy manao hoe, Ampodio. Isaia 42, 22. Hita fa lavitra azy ny famonjen'Andriamanitra. Salamo 22, iray by. Fa tanteraka aminy kosa, araka ny voasoratra hoe, Misaona sy malazo ny tany. Isaia 24, 4 a. Ary marina aminy, araka ny feo fitarainana hoe, Ny zatovo tsy mikendry zava-maneno intsony. Ny hafalian'ny fonay dia mitsahatra, ary ny dianay niova ho ho fitomaniana. Fitoromanian'i Jeremia dimy, 14 by 15. Ary ny loza indrindra dia izy tsy mahatsiaro tena fa dia tena voafatotra amin'ny herin'ny fahotana tanteraka na ny sainy, na ny fony, na ny fanahiny, na ny vatany, toy ny omby amin' ny saretiny, Isaia dimy, 18, ary ngoly tsy mahetsika na mahaloa-bava miantso marina ny mpanavotra azy, mba ho avy hamonjy azy, fa dia toy ny olona mamo amin' ny fahadalany, vembena, nefa tsy tamin' ny divay. Isaia 29, 9, ary mihodinkodina, tsy mety manam-pitsaharana noho ny ditry ny fony, tahaka ny kaina nirenireny, tsy mandry an' eritreritra avy namono ny rahalahiny. Genesisy efatra, 14. Fa tanteraka ara-bakiteny ny aminy araka ny voasoratra hoe, Fa ny androny rehetra dia fanaintainana avokoa, ary ny fisasarany dia fahasorisorenana, eny na dia amin'ny alina aza dia tsy manam-pitsaharana ny fony. Mpitoriteny 2, 23. Fa hoy ny tenin'i Jehovah amin'ny olona izay nandao azy, ary ny ainy hihevingevina eo anatrehanao, dia hatahotra andro aman'alina ianao ka tsy hanampo ho velona. Nony maraina ny andro dia hanao hoe ianao, Malakia hariva, ary nony hariva ny andro dia hanao hoe ianao, Malakia maraina, noho ny tahotry ny fonao izay atahoranao, sy noho ny zavatra izay ho hitan'ny masonao, dia fanahianao loza izany. Deoteronomia 28 66 67 Kanefa ange tsy niova ny tenin'ny Tompo nataony taminy manao hoe, Hiantso ahy izy, dia hamaly azy aho. Ho eo aminy aho raha ory izy. Hamonjy sy hanome voninahitra azy aho. Hovokisako fa ela velona izy, ary hasehoko azy ny famonjeko. Salamo 91 15 Koa ny mpanao ny sofina va tsy handre? Ny mpanao ny maso va tsy hahita? Salamo 49 9 Fa indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare, fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavanareo amina, tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Isaia 59 iray 2. Eto mibebaka tokoa izy, ary toa tsy hainy akory aza izany, fa na dia mivavaka sy mandre ny tenin'Andriamanitra tsy tapaka aza izy, dia hita fa tsy latsa-paka na miorina ny finoany. Tsy mitombo ny tenin'Andriamanitra ao aminy. Jaona valo, 37. Tsy misy nenina ny amin'ny faharatsiana asehony. Tsy afaka mibebaka marina akory izy na mamono voa miendrika ny fibebahana. Matio telo, valo, dia ny fandalana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Raha ny marina dia tsy nety nihaino ny feon'Andriamanitra izy, fa nanao tahaka ny fanaony taloha ihany, eny, natahotra an'i Jehovah ihany izy, kanefa nanompo sarin-javatra voasikotra izy, hatramin'ny zanany sy ny zafiny koa aza. Tahaka ny fanaon'ny zanany ihany no nataon'ireny mandraka androany. 2 Mpanjaka 17 40 41. Fa miankohoka sy miniana amin'i Jehovah izy, no sady mianiana amin'i Malkama mpanjakany. Zefania 1 5. Kanefa efa noraran'Andriamanitra izy tsy hampifangaro na hampiray ny fanompoana azy amin'andriamani-kafa, araka ny teniny manao hoe, Aza manangana hazo ho Aseraha ho anao eo anilan'ny alitaran'i Jehovah Andriamanitrao, izay ataonao ho anao. Deoteronomia 16, 21. Tsy afaka mibebaka marina izy, satria mbola mamaha sy mahazo vahana ao am-pony ny fahotana, ary mandrakotra sy mibaiko ny saina aman'eritreriny. Fa marina aminy ny teny faminanian'i Isaia notsiahivin'i Jesosy milaza ny amin'ny faharatsian'ny fon'ny olona manao hoe, Handre mandrakariva ihany ianareo, fa tsy hahafantatra, ary hijery mandrakariva ihany ianareo, fa tsy hahita. Fa efa adala ny fon'izao olona izao, ary efa lalodalovana ny sofiny, ary efa nakipy ny masony, fandrao hahita ny masony, sy handre ny sofiny, ka hahalala ny fony, dia hibebaka izy, ka hahasitrana azy Aho. Isaia 6, 9, 10. Amin'ny teny tokana, dia tsy te hiala amin'ny ratsy fanaony izy, tsy mila an'Andriamanitra izy, na mitady Azy. Tena minia manao ny tenany ho vahiny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa niavonavona tamin'i Jehovah izy, dia tamin'ny Iray Masin'ny Israely. Jeremia 50, 29. Ary nitoky tamin'ny faharatsiany nanao hoe, Tsy misy mahita ahy. Isaia 47, 10 a. Marina aminy ny tenin'i Jehovah Andriamanitra manao hoe, Ny avonavon'ny fonao no mamitaka anao. Obadia 3 a. Fa be indrindra tokoa ny fahotan'ny firenena noho izy miala amin'Andriamanitra, ary indrindra izy minia tsy mahalala Azy, izy mandà ny feony, izy manao tsinontsinona ny antsony, izy manamafy ny fony, izy miavonavon-kevitra aminy, izy miniana mihantsy toa, izy minia mihantsy azy amin'ny fombany sy ny fahataony, izay manito fatorana ka mivadika ny fanekena tamin'Andriamanitra. Tena aretim-be sy lalim-paka izany, izay tsy hain'iza na iza hositranina raha tsy hoe Andriamanitra mihitsy no minia miondrika sy manetry tena hangoraka sy hitalaho azy ary haninjitra ny tanany hisarika azy avy amin'ny afo ratsy izay mandevona azy. Joda 23. Fa efa nisy dia nisy ary mbola mitohy mandraka ankehitriny ny fitadiavana fanafody mahomby hahasitrana azy kanefa samy tsy nisy vokany ireny araka ny voasoratra hoe, Makà balsama atao amin'ny fery ny maharary azy, fa angamba ho sitrana ihany izy. Nitady fanasitranana an'i Babylona izahay, nefa tsy nety sitrana izy. Jeremia 51, 8 b, Neofa. Tsy nety sitrana tokoa izy satria tsy nety hositranina raha ny marina ka dia atsingerin'Andriamanitra ho eo an-dohany ihany ny ratsy nataony, Ezekiela 11, 21, 23, 49, Joela 4, 7, fa manana ady amin'i Joda Jehovah ary tsy maintsy mamaly an'i Jakoba araka ny alehany, Hosea 12, 3. Andriamanitro, Andriamanitro Ianao, Mitady Anao, Mitady Anao fatratra, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko. Andriamanitro, Andriamanitro Ianao, mitady Anao, mitady Anao fatratra, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko. Eto amin'ny tany maina, eto amin'ny tany maina, eto amin'ny tany maina tsy misy rano. Eto amin'ny tany maina sy mangetaheta tsy misy rano. Eto amin'ny tany maina sy mangetaheta tsy misy rano. Andriamanitro, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra. Eto amin'ny tany maina, eto amin'ny tany maina, eto amin'ny tany maina tsy misy rano. Eto maina mangetaheta tsy misy rano. Eto amin'ny tany maina sy mangetaheta tsy misy rano. Andriamanitro, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra. Toy izany no ijereko ny amin'ny fitoeranao masina, masina, hitako ny herinao, ny herinao sy ny voninahitrao. Tsara no iaina ny famindram-ponao, ny molotro hideranao, hidera, hideranao. Toy izany no ijereko anao tamin'ny fitoeranao masina, masina, hitako ny herinao, ny hery sy ny voninahitrao. Fa tsaratsara no iaina ny famindram-ponao, ny molotro hideranao, hidera, hideranao. Toy izany no isaorako, isaorako Anao, Anao, raha mbola velona aho, raha mbola velona aho. Toy ny voky ny matavy no avokisan'ny fanahiko. Ny olona faly fa halino hidera ny Ny vavako Anao, toy ny voky ny matavy no avokisan'ny fanahiko. Mampivoatra falifaly no hidera ny vavako Anao. Toy izany no isaorako, no isaorako Anao, raha mbola velona aho, raha mbola velona koa. Raha mbola velona koa aho, ny anaranao no hanandratako ny tanako. Toy ny voky ny matavy no avokisan'ny fanahiko, Ary amin'ny Mampivoatra falifaly no hidera ny vavako Anao. Toy Izany no isaorako. No isaorako anao. Raha mbola velona aho. Raha mbola velona koa. Raha mbola velona aho koa, ny anaranao no hanandratako ny tanako. Ny voky tsy matavy vokisan'ny fanahiko. Ary amin'ny monja falifaly no hideran'ny vavako anao. Raha mahatsiaro anao hoe ho ampandrako aho, dia mieritreritra anao amin'ny fiambenana. Fa efa namonjy, efa namonjy ianao, ary ao ambany elatrao no hihobiko. Andriamanitro, Andriamanitro ianao, mitady anao, mitady anao fahatratra, mangetaheta anao ny fanahiko. Maniry anao ny nofoko. Ny famalian'Andriamanitra. Eny, noho ny haben'ny fahavoazany, noho ny faharatsiany sy ny fandavany an'Andriamanitra, dia tsy afaka hangina tsy hiloa-bava ny Tompo fa miteny manao hoe, Mihainoa ny tenin'i Jehovah ianareo zanak'Israely, fa Jehovah manana ady amin'ny mponina amin'ny tany, satria tsy misy fahamarinana, na fitiavana, na fahalalana an'Andriamanitra eo amin'ny tany. Fa fianianana sy lainga sy finoana sy halatra sy fijangajangana kosa, eny, manao an-keriny izy ka mifanontona ny fandatsahan-drà. Ary noho izany dia mitomany ny tany, ary reraka izay rehetra mitoetra ao aminy, hatramin'ny bibidia sy ny voro-manidina. Eny, na dia ny hazandrano any anaty ranomasina aza dia ringana koa. Hosea 4, 1, 3. Fitsaran'Andriamanitra mihatra an-kitsirano no aterak'izany, fa tsy misy tokoa ny fahasoavana ho an'izay minia mandà Azy. Fa izay manentsi-tadiny tsy hihaino ny lalàna, na ny fivavahany aza dia fahavetavetana eo imason'i Jehovah. Ohabolana 28, 9. Fa ny haizina manarona ity tendrombohitra voalaza ity dia azo heverina ho toy ny fisalobonana manarona ny fon'ny firenena, 2 Korintiana 3, 15, sy toy ny efitra lehibe sy tevana goavana mampisaraka azy amin'Andriamanitra, Isaia 59 2, Lioka 16 26, dia mariky ny fahaverezany sy ny fahafatesany tanteraka ka tsy ananany anjara na fifandraisana aminy na dia kely akory aza. Jaona 13 8, 2 Korintiana 6, 14, 16, Raha tsy misy ny famindram-po maimaim-poana, mbola isain'Andriamanitra sy mpahampaharetany ho azy, fa marina indrindra aminy araka ny voalazan'ny mpaminany manao hoe, Nahemotra ny rariny ary mijanon-davitra ny hitsiny, fa tafintohina eny an-kahalalahana ny fahamarinana, ary ny hitsim-po tsy mahazo miditra. Eny, tsy eo ny fahamarinana. Isaia 59 14, 15 a. Ary noho izany, dia ny sandriny ihany no nanao famonjena ho azy, ary ny fahamarinany no nanohana azy. Isaia 59, 16 b Fa hoy izy, Noho ny tenako, eny, noho ny tenako ihany no nanaovako izany. Isaia 48, 11 Fa ilay nataon'Andriamanitra ho tany masina, ho tany voafidiny, toy ny nandidian'i Jehovah an'i Mosesy, manao hoe, Esory ny kapanao amin'ny tongotrao, fa tany masina io ijanonanao io, Eksodosy 3, 5, dia inian'ny olona kosa holotoina hatao ho tany-tsampy, ho tanim-pahafatesana, ho tany fampirafesana amin'Andriamanitra, ho synagogan'i Satana, Apokalypsy 3, 9, ary dia tonga tanim-panozonana tokoa izy, fa tsy tanim-pitahiana, Deoteronomia 27, 12, 13, araka ny tenin'i Jehovah Andriamanitra manao hoe, Ary hataoko tany lao sy fandatsa eny amin'ny firenena izay manodidina anao ianao, eo imason'izay rehetra mandalo. Ezekiela 5, 14. Tsy afaka nanome voninahitra na nanaja ny fifidianan'Andriamanitra azy tokoa ity firenena ity, hany ka nivarangadina ambany dia ambany. Nihevitra izy fa ny fitokisany amin'ny razany sy ny fombany, sy ny fanindrahindrana ny firazanany sy ny fanaon-drazany no hahatafavoaka azy amin'ny adiny sy hampisandratra azy, kanjo vao mainka koa izany no nampihery sy nampilentika azy, na ny marina kokoa nandetehan'Andriamanitra azy, dia araka ny voasoratra hoe, Ary ianao efa nanao anakam-po hoe, Any an-danitra no hiakarako, ary ambonin'ny kintan'Andriamanitra no hanandratako ny seza fiandrianako. Dia hipetraka eo an-tendrombohitra fivoriana any am-parany avaratra aho, toy ny hoe eo avara-patana, toeram-boninahitra fanomen'ny Malagasy ny vahiny miditra ao an-tokantranony. Hiakatra ho any ambonin'ny havoan'ny rahona aho, ka ho tahaka ny Avo Indrindra. Kanjo ampidinina hatrany amin'ny fiainan-tsy hita ho any am-paravodilavaka ianao. Isaia 14, 13, 15 Eny, hoy Jehovah amin'ny fahatezerana, Ampidiniko hiaraka amin'izay mivarina any an-davaka ianao, hankany amin'ny razana, satria izy rahateo no voadin'ny mponina, ka hamponeniko any ambanin'ny tany ianao, dia any amin'ny fonenana efa lao hatramin'ny ela, hiaraka amin'izay mivarina any an-davaka, mba tsy honenana intsony. Ezekiela 26, 20, Dia any anaty fasana mangitsokitsoka izany. Tsy mba zava-miafina na hay saronana intsony ny mahazo azy, fa efa tongo-bakivaky ka maharary ny mahamenatra, raha mbola mety hisy ihany koa aza ny hena-masony. Fa ny tsy marina tsy mba mahalala henatra. Zefania telo, dimy. Fa firifiry tokoa moa ireo vahiny tonga mandalo manao fitsidihana sy fizahantany eto amin'ity firenena ity, mahita ny fahamenarany sy ny fahantrany, toy ny tany lao fa tsy tanim-pahasoavana, satria ny fahafatesana no satriny hotompoiny, ny herin'ny maizina no tiany hianteherany, ny fanahin'ny maty no tsy foiny ka hivavahany, ny fanahin'ny razana no nandrandrainy hahavonjy sy hitaha azy, kanefa tsy inona izy ireny raha ny marina fa fanahin'ny devoly mametaka azy ihany, izay fanahy ratsy tsy mikendry afa-tsy ny hanimba sy hampahantra ary hamono azy, dia jiolahy mpanani-bohitra tsy tonga raha tsy handroba sy hangalatra ary handringana. Jaona folo, folo a. Fa ny devoly dia mpamitaka sy mpandromba ary mpamono olona hatramin'ny taloha. Apokalypsy 12:9. Tsy mbola misy marina ao aminy anefa ny fahatsiarovan-tena mba hiaiky ny tsy fahatanterahany ka hilaza hoe, Eny tokoa, lainga no nolovanin'ny razanay, dia zava-poana sady tsy misy mahasoa. Jeremia 16, 19, na koa, Efa nanota izahay mbamin'ny razanay, efa nanao izay meloka sy ratsy izahay. Salamo fahenina amby zato, enina. Fa dia vao mainka koa manezaka amin'ny fahadisoana izy, eny, na dia efa anarin'Andriamanitra tsy mitsahatra amin'ny alalan'ny kapoka sy ny famaizana mandrivorivo samihafa aza, rivo-doza mifanesy, valala efa ho zavon-tany no saro-pinoana, areti-mandringana mianaka, aretim-bimby tsy hita fanafana no mora mifampita, pesta ny kisoa, tuberkilaozin'ny omby, fidangan'ny vidim-piainana tsy anerana, fampitomboan-ketra efa tsy zakan'ny aina, fandriampahalemana tsy lavorary, fanjakazakan'ny vahiny, fahantrana tafahoatra sy ny sisa Fa hoy izy, Kivy izahay izany, kanefa mbola hanaraka ny hevitray ihany izahay, eny, samy hanao araka ny ditry ny fo ratsinay avy izahay rehetra. Jeremia 18, 12 Toy ny hoe mandra-pahatapitry ny ainy, mandra-pahalany ringana azy, Hadalana re tsy misy ohatr'izany. Kapoka dia tena ratsy ny asany ary dia tanteraka aminy araka ny voasoratra hoe, Tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy, hoy Jehovah. Isaia 48, 22. Fa ny ratsy fanahy dia tahaka ny ranomasina misamboaravoara, eny, tsy mety tafatoetra izy ka ny ranony dia mamoaka loto sy fotaka. Isaia 57, 20. Ary dia noho izany indrindra no anoheran'Andriamanitra ny fombany sy ananarany azy mafy araka ny voasoratra hoe, Fa fahavetavetana eo imason'i Jehovah izay rehetra manao izany zavatra izany, ary dia mbola ampatsiahivin'ny tenin'Andriamanitra azy manao hoe, Fa ianao kosa tsy navelan'i Jehovah hanao izany. Deoteronomia 18, 12 a, 14 b. Koa tsy mahagaga raha mitsinja fahafatesana izy satria manompo fahafatesana, ary miaraka amin'izany koa dia iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra sy ny fahavoazana vokatr'izany, tahaka ny nahazo ireo zanak'Israely tany an'efitra araka izay voasoratra manao hoe, Dia nirehitra tamin'ny Israely ny fahatezeran'i Jehovah, ka nampirendreny azy tany an'efitra 40 taona izy mandra-pahalany ritra ny taranaka rehetra izay nanao ratsy teo imason'i Jehovah. Nomery 32, 13. Toy ny mivenjivenjy sy mihodinkodina an-tany efitra tokoa ny fahitana ny fahatsapana ny mahazo ity firenena ity hiharan'ny fitsaran'Andriamanitra, fa ny alehan'ny ratsy fanahy dia toy ny haizim-pito, tsy fantany akory izay manafintohina azy. Ohabolana 4, 19. Ary dia mahalasa fisainana lalina, rahoviana ihany no mba mety hahatafavoahany avy amin'ny kizo misy azy? Sa va re dia hiandry ny fahafoanan'ity taranaka ity tokoa vao hahatsiaro hibebaka izy, ka hiverina aminy ny famindram-pon'Andriamanitra? Tojo aminy, ary tsy hainy idivirana, araka ny tenin'i Jesosy Tompo manao hoe, Hisy fahoriana lehibe eo amin'ny tany ary fahatezerana amin'ity firenena ity, Lioka 21 23 by. Loza sy fahafaham-baraka tokoa ho an'izay manao tsirambina ny fifidianan'Andriamanitra azy sy manamafy izay masiny ary manakalo ny zavatry ny lanitra amin'ny zavatry ny tany. Ny fahamarinana amin'ny fitaka ary ny mazava amin'ny maizina. Fa tahaky ny halehiben'ny fahasoavan'Andriamanitra notendreny ho azy sy natosany taminy, no indro koa ny halehiben'ny fitsarany mihatra aminy noho izy tsy nahay nandray sy nitandro izany. Fa amin'izany dia hoy ny tenin'Andriamanitra, Vetivety indray mipi-maso aho dia milaza firenena sy fanjakana aoriko sy amboleko. Nefa raha manao izay ratsy eo imasoko izy ka tsy mino ny feoko, dia ho hanenenako kosa ny soa izay nolazaiko hanosoavako azy. Ary indro, izaho mamorona loza hihatra aminareo ary mihevitra izay hamelezako anareo. Jeremia 18 10, 11 by. Ary araka izay nifalian'i Jehovah taminareo hahasoa sy hahamaro anareo, Dia araka izany kosa no hifalian'i Jehovah handringana sy handrava anareo. Dia hofongorany hianareo tsy ho eo amin'ny tany izay efa nidiranareo ho lovana. Deoteronomia 28, 63. Marobe. Ireo feo mitaraina sady miferinaina mafy re. Ny olo-mahantra tsy manam-pitsarana. Fa fahasoavana sy zava-masina ny fanomezan'Andriamanitra. Ka tsy azo atao araka ny voalazan'ny Soratra Masina ny manamavo na manamaivana izany fa iharan'ny fananarana mamaivay. Dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany azahoany hanina indraim-bava. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, raha ta handova ny fitahiana izy, dia nolaviny, fa tsy nahita izay hibebahana izy, na dia nitady fatratra tamin'ny ranomaso aza. Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andininy fahenina ambin'ny folo sy fahafito ambin'ny folo. Na koa tahaka an'i Balama, mpaminany izay nanaiky hivadi-dela hanozona ny firenena voafidin'Andriamanitra noho ny tamby azony avy tamin'ny fahavalon'i Israely. Deoteronomia toko fahatelo amby roapolo andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina. Ka voanatra izy noho ny fahotany. Ny boriky moana dia nanao feon'olona ka nisakana ny hadalan'ilay mpaminany. Petera faharoa toko faharoa andininy fahenina ambin'ny folo. Alan'Andriamanitra tokoa ny manompo filàna sy ny fieremana, fiankohofana amin'ny tany, dia tena fanompoan-tsampy izany. Kolosiana toko fahatelo andininy fahadimy. Fa ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra araka ny Timoty voalohany toko fahenina andininy fahafolo. Mihoampampana indrindra ny faharatsian'ny firenena vokatry ny fihodinany, ary mihatra sy mamaivay indrindra koa ny fahoriany sy ny faharavany noho ny fandavany an'Andriamanitra velona sady marina, izay Mpahary sy Mpiahy azy ary efa nifidy azy rahateo. Be ny tsy fahamarinany ary mavesatra ny fahotany, araka ny Genesisy toko fahavalo ambin'ny folo andininy faharoapolo, fa mahatakatra ny lanitra ny helony ary mitehaka amin'ny rahona. Fantatra loatra ny fivadibadihany fa tsy misy azo itokiana ny aloaky ny vavany. Ny ao anatiny dia tena faharatsiana, fasana misokatra ny tendany. Mandambolambo ny lelany izy, araka ny Salamo fahadimy andininy fahasivy. Faharatsiana no saintsaininy eo am-pandriany. Salamo fahenina amby telopolo andininy fahaefatra tapany A. Ary misy aza ny sasany tsy matory raha tsy efa nanao ratsy, ary tsy mahita torimaso raha tsy efa nanafintohina ny namany. Ohabolana toko fahefatra andininy fahenina ambin'ny folo. Noho izany, dia tsy mety mangina ny feon'Andriamanitra mamaly ny ataony manao hoe, Lozan'izay mamoron-keloka sy misaintsain-dratsy ao am-pandriany. Ary nony maraina ny andro, dia manatanteraka izany izy, satria manan-kery ny tanany. Izao no lazain'i Jehovah, Indro, mamorona loza hamelezana ity firenena ity aho, izay tsy hahazoanareo hanafaka ny vozonareo. ka tsy handeha miandranandrana ianareo satria andro mampahory izany. Mika toko faharoa andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Tamin'izany dia Jehovah tsy nitokiany, Andriamaniny tsy nohatoniny, liona mierina ho aminy ireo lehibeny, amboadia hariva ny mpitsarany, ka tsy mamela ho tra-maraina. Vavana sy mpamitaka ny mpaminany, mandoto izay masina ny mpisorony, eny, mandika ny lalàna izy, araka ny Zefania toko fahatelo andininy faharoa ka hatramin'ny fahefatra. Marina aminy ny teny nataon'i Stefana tamin'ireo Jiosy nanohitra azy manao hoe, Ry olona mafy hatoka sady tsy voafora fo sy sofina, ianareo manohitra ny Fanahy Masina mandrakariva. Tahaka ny nataon'ny razanareo ihany no ataonareo koa, araka ny voasoratra amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafito andininy faha-51. Tsy itenenana hoe ratsy kokoa aza, satria tsy ny mpaminany ihany no vonoiny mivantana, fa ny asan'ny Fanahin'Andriamanitra izay mifona sy mitalaho azy, araka ny Romana toko fahavalo andininy fahenina amby roapolo. Izy no laviny sy vonoiny. Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy fahasivy ambin'ny folo. Ny anaran'Andriamanitra izay nifidy azy no hosihoseny sy hamavoiny. Levitikosy toko fahavalo ambin'ny folo andininy faha-21, tapany B, toko fahasivy ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo. Ary ny tany nomena azy no lotoiny, na dia efa nandrara izany aza ny tenin'Andriamanitra, araka ny voasoratra hoe, Ary aza lotoinareo ny tany onenanareo, izay itoerako, fa Izaho Jehovah mitoetra eo amin'ny zanak'Israely. Nomery toko faha-35 andininy faha-34. Ary satria tsy nihevitra izy na nanongilana ny sofiny fa nanamafy ny hatony mba tsy hihaino na hino anatra, araka ny Jeremia toko faha-17 andininy faha-23, dia notanterahin'Andriamanitra tokoa indrisy ny famaizana nokasainy hatao, ka dia tsy mitsitsitsy ny tsorakazony tokoa ny Tompo mananatra ny olony sy mampietry azy mba hanitsiany ny diany sy hianarany ny fahamarinana, satria hitany fa tsy hainy intsony akory ny nifidy izay tsara. Araka ny Jeremia toko faha-15 andininy faha-19, Hebreo toko faha-5 andininy faha-14, mba hahavelona azy araka ny toky omen'ny tenin'Andriamanitra hoe, Rehefa mahalala ny handà ny ratsy sy hifidy ny tsara izy, dia ronono mandry sy tantely no fihinany. Isaia toko fahafito, andininy faha-15. Ary satria mavesatra indrindra aminy ny tanan'i Jehovah, izay mitsara azy, araka ny Samoela voalohany toko fahadimy andininy faha-11, na izy Tompo aza dia manontany azy manao hoe, Nahoana no mbola tahasiana ihany ianareo noho izao fihodinanareo lalandava izao? Isaia toko voalohany andininy fahadimy tapany A. Tsy efa tokony mba ho sasatry ny nanarina tokoa va ity firenena ity nandritra izay andro sy taona maro nifanesy izay? Toa tsy hainy intsony ny manisa ny androny mba hananany fo hendry, araka ny Salamo faha-90 andininy faha-12, sy ahalalany ny marina, Timoty faharoa 25, fa dia minia manajamba ny tenany tsy hahita izy ary manampina ny feon'ny fieritreretany tsy ho re. Nahoana? Fitaka no nandavany tsy hahalala, hoy Jehovah. Jeremia toko fahasivy andininy fahadimy tapany B. Fa mana-maso tokoa izy, anefa tsy mahita. Manan-tsofina, anefa tsy mandre. Marka toko fahavalo andininy fahavalo ambin'ny folo. Hany ka tsy mahalala izay hahafaty azy akory. Ohabolana toko voalohany, andininy faharoa amby telopolo, toko fahafito, andininy fahatelo amby roapolo. Mihevitra ny hahazo tombony amin'ny ratsy ataony, kanjo fatiantoka iray lavaka no nojinjainy. Raha fehezina izany, dia firy teo aminy tokoa moa no tsy efa voaanatry ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny filan-karena sy ny fanompoana sitrapo ary ny fanaovana raharaha tsy madio, afera maloto, araka ny fananaran'ny apostoly Jakoba manao hoe, E! Ianareo izay manao hoe, Anio na ampitso dia hankany an'anona izahay, ary hitoetra any herintaona, ka hividy sy hivarotra ary hahazo tombom-barotra, kanefa tsy mahalala ny ho ampitso ianareo, Inona moa ny ainareo fa zavona ihany ianareo, izay miseho vetivety dia levona. Jakoba toko fahefatra andininy fahatelo ambin'ny folo sy fahefatra ambin'ny folo. Manaraka ny teny fampitandremana efa nataon'i Jesosy manao hoe, Mitandrema ka miarova tena mba tsy ho azon'ny fieremana ianareo, fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny habetsahan'ny zavatra ananany, tahaka ny nahazo ny lehilahy manankarena anankiray nahavokatra be ka nirehareha sy natoky tena nanao tamin'ny tenany hoe, Ry fanahy, manana fananana be voatahiry ho amin'ny taona maro ianao, mitsahara, mihinàna, misotroa, mifalia. Fa Andriamanitra kosa nanao taminy hoe, Ry adala, anio alina no halaina aminao ny fanahinao. Lioka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahenina ambin'ny folo sy 19 ary 20. Foana indray mipi-maso tokoa toy ny rivotra mitsoka, indray miserana ihany, ny amin'izay rehetra tsy mba manana anjara amin'Andriamanitra na manohitra Azy. Matio toko fahatelo ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo, Lioka toko fahavalo andininy fahavalo ambin'ny folo, toko fahasivy andininy fahenina amby roapolo, Marka toko fahefatra andininy faha-25, Jaona toko faha-14 andininy faha-30, Jaona voalohany toko faharoa andininy faha-17 tapany A. Fa firifiry moa izay ezaka sy fandaharan'asa, soritra sy tetikasa, rafitra sy lamina isan-karazany tiana notanterahana sy najoro teto amin'ity firenena ity izay ary nahalaniam-bola tsy toko tsy forohana kanefa nandamoka sy nanjavona tsy hitan'ny maso akory izay tena vokany. Ary na dia ny mbola hiresaka fangatahana fanampiana samihafa avy any ivelany aza dia mahamenatra satria ny hatsangana anio mirodana rahampitso ary dia manangana sy mandrava toy izany tsy mitsahatra izany no atao. Tsy zavatra tokony hampieritreritra sy hampandini-tena lalina ve izany fa izay noheverin'ny olona hahazoana tombony dia indro miteraka fatiantoka sy trosa be mitavovona izay ho baben'ny taranaka rehetra ho avy satria tsy nampitoerina eo amin'Andriamanitra ary tsy niarahana na nankinina taminy. Izany hoe tsy nisy teny fikasana niorenany, na fahamarinana notoaviny, toy ny hoe ankihino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokia azy fa hataony tanteraka. Salamo faha-37 andininy fahadimy, sy ny hoe ankino amin'i Jehovah ny asanao, dia ho lavorary izay kasainao. Ohabolana toko faha-16 andininy fahatelo. Fa voasoratra hoe, Raha tsy Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Salamo faha-127, andininy voalohany, Ary hoy indrindra ny tenin'i Jesosy, Izaho no voaloboka, ianareo ny sampana. Izay miray amiko ary izaho aminy, dia mamoa be izy, fa raha misaraka amiko kosa ianareo, dia tsy mahay manao na inona na inona. Jaona toko faha-15, andininy fahadimy. Manoloana izany dia tena mitambolona indrindra sady manindrona mafy ny saina sy ny fieritreretan'ny manam-panahy ao aminy ny fanontaniana manao hoe fa inona indrindra moa no anton'ny fahavoazan'ity firenena ity ary mahatonga azy tsy hety ho tafarina mandraka ankehitriny? Tsotra sy mazava ny valinteny omen'Andriamanitra, manao hoe, Izao no maharingana anao, ry Israely ô, manohitra ahy izay famonjena anao ianao. Voasoratra ao amin'ny Hosea toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahasivy. Ataoko ahoana no fijery ireo loza izay manjo? Ataoko ahoana no tsy hiantra ireo namako efa voa? Ataoko ahoana no fiery ny antsonao ry Tompoko izay maniraka vonjeo ny oloko? Ataoko ahoana ny hikipy tsy hahita izay miseho? Ty fireneko trotraka ty rakotsento sy toreo. Ataoko ahoana henio ahy no hangina amin'izao? Rado ny havako rindrindra mitalaho. Tompo ô, ekeko izao ny antsonao tonga amiko. Andeha hamonjy firenena ary koa ny taniko. Hanafaka ny gadra fahoriana mitarainany. Hamelombelona ny fo sy fiainany. Ataoko ahoana no tsy hitory ny asa efa vitanao? Fanavotana ty tany amin-doza mitatao. Hanafaka azy amin'ny ady mafy niaretany. Hanaisotra ny vesatry ny entany. Tsy haiko intsony ny hangina tsy hanambara hatrizao. Famonjena tsy hay vidina azo tamin'ny ranao. Ataoko ahoana no hosina ka hitoetra amin'izao? Ry Tompoko malala, inty aho irao. Tompo ô, ekeko izao ny antsonao tonga amiko. Andeha hamonjy firenena ary koa ny taniko. Hanapaka ny gadra fahoriana mitarainany. Hamelombelona ny fo sy fiainany. Tompo, inty aho vonona hanohy antsonao. Toky lehibe no omenao, hianao dia tsy mandao. Fitiavanao tsy miova, hatrizay hatrizao. Izay no tokiko, inty aho irao. Izay no tokiko, inty aho irao. Famindrampon'Andriamanitra ho an'izay miverina aminy. Sarotra indrindra ny mahazo ny olombelona rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra izy. Haizina mangitsoka sy fangahiaizana lalina ary fanozonana no mihatra aminy, tahaka ny nahazo an'i Adama sy Eva tao Edena, Genesisy toko fahatelo andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Kanefa, na dia noho izany rehetra izany aza, dia mbola mahagaga indrindra koa ny famindram-pon'Andriamanitra izay te hiala nenina aminy, mba tsy haharingana azy foana amin'ny fiaran'ny fahatezerana, araka ny Matio toko fahatelo andininy fahafolo, Lioka toko fahatelo andininy fahafito, Tesaloniana voalohany toko fahadimy andininy fahasivy. satria nahatsiaro izy fa nofo ihany ireo, dia rivotra izay mandalo ka tsy miverina intsony, araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo faha 78 andininy faha 39. Ary noho izany dia tsy hotapahiny ny volotara torotoro, ary tsy hovonoiny ny lahin-jiro manetona, ambara-pamoakany ny rariny mpandresy. Isaia toko faharoa amby efapolo andininy fahatelo, ampatsiahivina ao Matio toko faharoa ambin'ny folo andininy faharoapolo. Inona no rariny tian'Andriamanitra avoaka fa dia ny famonjena atolony ho an'ny olona izay efa resy tondromaso noho ny fahadisoany ka ampahitany azy ny famindram-pony izay hananganany azy ho afaka amin'ny fanorotoroan'ny ota sy ny fahamemboany ka hanehoany ny fahamarinan'ny maha Andriamanitra azy dia ny fitiavany indrindra ny olombelona tsy ho very izay fanomezany rariny ho an'ny mpanota amin'ny fanavotany azy izay no tiany haseho ankarihary sy ho fantatry ny tsirairay ka handresy lahatra azy hiloa-bava hanao hoe tia ahy tokoa Andriamanitra ka tsy hisy afaka hiteny intsony hoe tsy mahalala an'Andriamanitra izy na tsy fantatr'Andriamanitra satria efa notanterahiny araka ny voasoratra eto amin'ny perikopa hoe ary ny zanakao rehetra dia ho samy efa nampianarin'i Jehovah araka ny Isaia 54 13 a. Fahagagana lehibe no tian'ny mbola aseho amin'izany dia izy vonona ny hamela heloka azy indray sy hanarona ny fahotany izay nataony teo anatrehany mba hahitany rariny eo imasony, Salamo 85 2. Ary dia noho izany no mbola ampandehanan'i Jesosy ny feony miteny manao hoe, Mibebaha ianareo, fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Matio 4 17. Efa vitany tokoa ny famonjena. Jaona 19 28. Fa ny fiasan'ny famelan-keloka kosa dia ho an'izay mahatsiaro tena sy manaiky hibebaka marina. Ray Jaona ray sivy. Koa na manao ahoana na manao ahoana ny halehiben'ny fahotany, dia nataon'Andriamanitra ho tanteraka aminy araka ny voasoratra hoe, Teo amin'izay nihabiazan'ny ota no nihoaran'ny fahasoavana be lavitra, araka ny Romana 25. Ary amin'izany, dia izao ny teny fampanantenana omen'i Jehovah azy, Na dia sambotry ny mahery aza, dia halaina ihany, ary ho afaka ny babon'ny mpandrombaka, fa izao no hiady amin'izay miady aminao, ary izao no hamonjy ny zanakao. Isaia 49 25. Famindram-po midadasika dia lanitra misokatra tsy takatry ny saina aman'eritreritra tokoa no tian'Andriamanitra hatao, anefa ihany koa alanenina lehibe sady farany, dia fitsarana hahatonga famonjena ny olona mialoha ny fitsarana farany izay hahatonga fahaverezana ho an'ny tsy mino. araka ny teny voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra ray aman-dreny. Raha lazaina amin'ny fomba hafa izany, Andriamanitra dia mitsara ny fahotana ankehitriny mba hanesorany sy handevonany azy noho ny hazo fijalian'i Kristy, Galatiana 6, 14, ka hanaovany fampihavanana ny olona amin'ny tenany noho ny rany izay nanavotany azy Kolosiana iray, 20, ka andraisan'ny olona famelan-keloka feno, Hebreo sivy, 22. Fa raha hatrizay kosa, izy dia mbola hanao fitsarana ho fandringanana mandrakizay izay nandà ny fanavotana natolony, ary amin'izany dia hoy ny tenin'Andriamanitra, Manahoana no hamafin'ny fampijaliana nataonareo tokony hihatra amin'izay nanitsaka ny Zanak'Andriamanitra ka nanao ny rano fanekena izay nanamasinana azy ho zavatra tsy masina sady maniratsira ny fanahin'ny fahasoavana? Hebreo folo, 29. Ny fanirian'Andriamanitra kosa anefa dia ny olona hahatsiaro tena sy hiaiky ao anatin'izao fahavoazana lalina sy mangitsoka mahazo azy izao, fa tsy misy famonjena amin'ny hafa. Asan'ny Apostoly toko fahefatra andininy faharoa ambin'ny folo tapany A. Fa Andriamanitra no vatolampiny, ary Andriamanitra Avo Indrindra no Mpanavotra azy, Salamo 78, 35. ary tsy hanamafy foana ny fony na netsy tadiny, araka ny Salamo 95 andininy fahafito sy fahavalo, fa mba hihaino sy handre ary hanohina ny feony miantso azy manao hoe, Miverena ianao, ry Israely mpiodina, hoy Jehovah, Tsy hampanjombona ny tavako aminareo aho, fa mahay mamindra fo aho, hoy Jehovah, ka tsy hitahiry fahatezerana mandrakizay. Jeremia 3:12. Fa tsy ny hahatonga fahakiviana na fahamoizam-po ho an'ny olona tsy akory no kendren'Andriamanitra amin'ny famaizany azy, fa ny mba hibebahany ka hamonjeny azy sy hanasitranany ny taniny. 2 Tantara 7:14. Tsy alahelo hamonoana ny an'Andriamanitra toy ny manao valifaty sanatria fa alahelo hamelomana fa ny alahelo araka an'Andriamanitra azo adika hoe ny alahelon'Andriamanitra ny olony na ny alahelo araka ny fanan'Andriamanitra miasa fibebahana ho famonjena tsy anenenana fa miasa fahafatesana kosa ny alahelon'izao tontolo izao 2 Korintiana 7 folo. Fa matoa Andriamanitra Ray be fitiavana no mampahafantatra ny olony fa mitalaho ho azy Izy dia tiany indrindra kosa izy mba hody ny sainy ary hiverina aminy ny fony ka hanao tahaka ilay zanak'adala hoe indrisy izao maty mosary eto hiainga aho dia hody any amin'ny raiko ka hanao aminy hoe, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy miendrika natao hoe zanakao intsony. Lioka 15, 17 sy 16 tapany A. Tendrombohitra lehibe tokoa izay misakana ny fiposahan'ny mazava, ny fihodinan'ny firenena sy ny faharatsiany eo imason'Andriamanitra, izay tokony hibebahany tanteraka aminy sy hanavaozany ny fanekeny sy ny fanoloran-tenany ho azy. Raha mbola misy ihany koa ny famindrampon'Andriamanitra afaka handray azy ka mba hitenenany hoe, Indreto manatona anao izahay, fa ianao Jehovah no Andriamanitray. Jeremia 3:22 by. Ary koa, ry Jehovah ô, na dia miampanga anay aza ny helokay, miasà Ianao noho ny anaranao, fa be ny fidonanay, taminao no nanotanay. Jeremia 14, 7. Tsy maintsy miaisotra sy levona tanteraka io tendrombohitry ny fisarahana amin'Andriamanitra io, ka hiseho ny voninahiny ho fanazavana sy famonjena ny firenena. Araka ny voasoratra hoe, Aoka haetry ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra, Isaia 40, 4 by. Tsy vitan'olombelona mazava loatra izany asa makadiry izany, fa mila ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra, Marka 10, 27. Fa ny fahitana izay naseho dia manambara ny famindrampon'Andriamanitra lehibe amin'ny maha Ray Mpahary sy be fiantra Azy, izay tsy tian'ny olona ho very na ny firenena ho ringana, fa vonona mbola hiala nenina hanarina sy hitsabo ary hanangana sy hanavao azy indray araka ny Isaia 49, 8, Isaia 61, 4, Jeremia 1, 10 by. Ho amin'izany, dia mbola afaka mitalaho amin'i Jesosy Zanany izy, izay nomena ny fahefana rehetra, mba hahatanteraka araka ny teny fikasana manao hoe, Ary izay taranakao no hanangana ny efa rava ela, ary ny naorina hatry ny fahagola no hamboarinao, ary ianao dia hatao hoe mpamboatra ny rava, mpamelon-dalana honenana amin'ny tany. Isaia 58, 11, dia Tompo sy Mpamonjy Rainy mandrakizay tokoa. Isaia 9, 5, Asan'ny Apostoly 5, 31. O mifohaza ry Ziona, mifohaza izao, mifohaza izao, mifohaza izao, fa tafio ny herinao. Mifohaza izao, tafio ny herinao, mifohaza izao, tafio ny herinao, tafio ny herinao, tafio ny herinao, tafio ny herinao, ry Ziona ô. Mifohaza, ry Ziona ô. Tafio ny herinao, tafio ny herinao, tafio ny herinao, ry Ziona ô. Tafio ny herinao, ry Ziona ô. O mifohaza ry Ziona, o mifohaza ry Ziona, mifohaza izao ry Ziona ô, tafio izao ny herinao, mifohaza, mifohaza, mifohaza re izao ka tafio ny herinao. Mifohaza ry Ziona, mifohaza ry Ziona, mifohaza ry Ziona ka tafio ny herinao. Mifohaza ry Ziona ka tafio ny herinao. O mifohaza ry Ziona, o mifohaza ry Ziona, mifohaza izao ry Ziona ô, tafio izao ny herinao, mifohaza, mifohaza, mifohaza re izao ka tafio ny herinao. Mifohaza ry Ziona, mifohaza ry Ziona, mifohaza ry Ziona ka tafio ny herinao. Mifohaza ry Ziona ka tafio ny herinao. Ry Ziona ô, tafio ny herinao. Ry Ziona ô, ry Ziona ô. Andriananahary no efa nandidy sy nanapaka ity tany masina ho tany iray tsy misaraka. Dia ho toy izany ny vahoaka maro izay ao aminy, hifaly havanja miveriny indray amin'ny taniny. Tsy ho tany zanahana azo anaovan'izay sitrapo. Ny mponina ao dia mijoro ho sahy fa tsy mba hikomy. Hiaro ny zony ary koa ny hareny sy ny zanany. Hitandro ny hasin'ny tany ary koa ny fiandrianany. Avereno ny tany, avereno ny tany, avereno ny tany, tsy ampitso fa izao amin'izao. Avereno ny tany, avereno ny tany, avereno avy hatrany ny tany amin'izao ka tsy misy raharaha. Ny nosy malala izay lova navelan'ireo razanay, ny vonona tsy hiala aminao sanatria hisy ny antsojay. Ka i Gasikara ho tany finaritra fa tsy ho hay, ho an'ny taranaka fara mandimby ho mandrakizay. Tsy ho rambony intsony fa ho tonga lomany hatrany hatrany. Ampiaiky ny maro fa ny fitahiana no anton'izany. Dia hisongadina hiroborobo ny asa atao. Mila ny vomanga sy kanto aoka izany ho ahy sy ho anao. Avereno ny tany, avereno ny tany e, avereno ny tany tsy ampitso fa izao ho anio izao. Avereno ny tany, avereno ny tany e, avereno avy hatrany ny tany amin'izao ka tsy misy raorao. Ry Tompo Andriamanitra ô mba henoy ny fivavakay Ho an'ity tany izay nomenao mba hiririavanay Ho tany anjakan'ny fiadanana ary ny fitiavana Ao ho iray ihany izahay Malagasy izay mihavana Ry Tompo Andriamanitra ô mba henoy ny fivavakay Ho an'ity tany izay nomenao mba hiririavanay Ho tany anjakan'ny fiadanana ary ny fitiavana Mba ho iray ihany izahay Malagasy izay mihavana Avereno ny tany, avereno ny tany, avereno ny tany tsy ampitso fa izao ho anio izao. Avereno ny tany, avereno ny tany, avereno avy hatrany ny tany amin'izao ka tsy misy raorao. Avereno ny tany, avereno ny tany e, avereno ny tany tsy ampitso fa izao ho anio izao. Avereno ny tany, avereno ny tany e, avereno avy hatrany ny tany amin'izao ka tsy misy raharaha. Fehiny. Raha fehezina ny manjo ny firenena dia marina indrindra sy mahalaza ny aminy ny tenin'i Isaia mpaminany hoe, Henika aretina avokoa ny loha rehetra, Isaia iray dimy by, toy ny hoe tratry ny fahaverezan-kevitra, tsy itenenana hoe voan'ny aretin-tsaina lalina. Toy ny olona tsy ary saina ka tsy afaka mieritreritra tsara na mahafantatra intsony araka ny voasoratra hoe fa adala ny oloko izao tsy mba fantany, zaza tsy misy saina izy sady tsy manam-pahalalana, Jeremia 4 22 a. Fa tsy hainy intsony ny manavaka ny marina sy ny tsy marina, ny tsara sy ny ratsy, ny mazava sy ny maizina, ny maty sy ny velona, tsy fantany intsony ny lalana tokony hombany, ary indrindra izay tena sitrapon'Andriamanitra araka ny Levitikosy folo folo, Ray Mpanjaka telo sivy, Jeremia 15 19, Ezekiela 22 26, Hebreo dimy Ary marary ny fo rehetra, Isaia iray, dimy, di. Ka ny tena aretiny dia izy tsy afaka hihaino na hino na handatsaka am-po izay lazain'ny Tenin'Andriamanitra. Izy tsy afaka hitia na hankatò azy marina. Izy tsy manam-pahamarinana, izy tsy manam-pitiavana ny namany, izy tsy mahalala akory izay tena mahasoa ny tenany sy ny fiainany. Fa raha hanao ratsy dia hendry izy, fa ny hanao soa kosa tsy fantany. Jeremia efatra 22 b. Hatramin'ny faladia ka hatramin'ny loha dia tsy misy izay tsy marary, fa ratra sy dian-kapoka ary fery vao. Isaia iray enina a. Dia tahaka an'i Joba, heniky ny vay ratsy ka voatery nihosina tanaty vovoka sy lavenona, Joba roa fito valo, Joba 42 enina, ilazana ny endriky ny fahavoazana maheniky ny ankolafin'olona rehetra eto amin'ny firenena na ara-taona izany na ara-piarahamonina na ara-pahalalana. Marina aminy araka ny voasoratra hoe, Tsy misy izay mahafantatra, tsy misy izay mitady an'Andriamanitra, Samy nania avokoa izy rehetra, samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra, tsy misy izay manao ny tsara na dia iray akory aza. Salamo 14, 2, 3, Romana toko fahatelo, 11, 12. Mahafehy ny filazana izany aretina sy faharariana efa tsy tantin'izay mety ho maha olona, anefa mihatra aminy izany koa ny vavaka fitolokoana nataon'ny mpanao salamo hoe, Tsy misy fahasalamana ny nofoko noho ny fahatezeranao. Tsy misy tsy marary ny taolako noho ny fahotako, fa ny heloko efa mihoatra ny lohako, tahaka ny entana mavesatra izy ka tsy zakako, maimbo sady miady ny feriko noho ny fahadalako, mitanondrika sy mijoretra indrindra aho ary misaona mandrakariva, ary ny vania koa henika ny aretina mahamay ka tsy misy fahasalamana ny nofoko. Marin-koditra aho sady torovana indrindra, midradradradra aho noho ny fitolokon'ny foko. Amen. Salamo 38 3 8. Tena marary ny firenena satria ny tsy badaka ny tana. Tahaky ny Israely fahizay taorianan'ny nanafahan'Andriamanitra azy avy tany Egypta. Fa nahafoy an'Andriamanitra izay nanao azy izy, ary nanamavo ny vatolampy famonjena azy. Deoteronomia 32 15. Fahabokana feno sy aizina mikitroka no tontalin'izany dia fahafatesana tanteraka kanefa ho amin'izany no mbola tian'Andriamanitra hanirahana indray ny Fanahy Masina dia ilay Fanahy mahavelona. Jaona enina 63, roa Korintiana telo enina. Afo masina hanazava ny tany, Isaia folo 17. Hanongotra ny zavatra rehetra tsy nambolen'ny Ray, Matio 15, 13. Handevona ny takaitram-pahotana rehetra eo aminy, mba hodorany ho levona indray andro monja ny tsilony sy ny heriny, Isaia folo, 17 by. Ary rehefa izany dia mba ho sitrana ny nofony sy ny aretiny rehetra. Ho avotra sy ho voaaro ny ainy tsy hidina any an-davaky ny fahalovana mandrakizay, Salamo 16 10, 303 4. Eny, mba hisy ny aim-baovao tanteraka ho azy, araka ny tenin'ny Tompo manao hoe, Indro havaoziko ny zavatra rehetra. Apokalypsy 21 5. Koa ny maty eo aminy, ary izy firenena mihitsy, dia hahare ny feony ka ho velona. Jaona 11 43 44. Hira faha 510 Fihirana ffpm andininy fahadimy. Mba hahatanteraka araka ny teny nampitondrainy ny mpaminany manao hoe, Maminania amin'ireto taolana ireto, ka ataovy aminy hoe, Ry taolana maina, mihainoa ny tenin'i Jehovah. Izao no lazain'i Jehovah Tompo amin'ireto taolana ireto, Indro, hasiako fofon'aina ianareo ka ho velona. Ezekiela 37 4 5. Ary koa, mba handray ny fanahiny ka hahajoro indray, araka ny voasoratra hoe, Maminania amin'ny fofon'aina, eny, maminania, ry zanak'olona, ka ataovy amin'ny fofon'aina hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Manantòna avy amin'ny rivotra efatra, ry fofon'aina, ka tsotsofy ireo voavono ireo, mba ho velona izy. Ezekiela 37, sivy. Ary dia mba ho tanteraka aminy tokoa, araka ny tenin'ny vavolombelona nijoroan'i Paoly Apostoly manao hoe, Fa ao amin'i Kristy Jesosy, ny lalàn'ny fanahan'aina no nahafaka ahy amin'ny lalàn'ny fahotana sy ny fahafatesana. Romana valo, roa. Ary satria ao amin'i Jesosy no misy ny fahavelomana sy ny fananganana, avy amin'ny fahafatesana, Jaona 11:25, dia Izy irery ihany no aoka ho banjinina araka ny Tenin'Andriamanitra mitaona manao hoe, Mijere Ahy dia ho voavonjy ianareo, Isaia 45:22. Hahatanteraka sy hahamora izany fijerena azy izany no nanendreny ny asa momba ny fanehoam-panokanana tamin'ny alalan'ny mpanompony ka hahazoany manantona sy mibanjina azy indrindra. Nanao ahoana àry ny fisehon'ny fikasan'Andriamanitra sy ny fahatanterahany teo amin'ny mpanompony? Ny foto-kevi-piorenana momba an'i Madagasikara. Tany voafidin'Andriamanitra ho azy sy ho fanehoana ny voninahiny i Madagasikara. Ary toy izany koa ny Malagasy mponina eo aminy. Isaia 41, 9. Nomen'Andriamanitra ho an'ny Malagasy i Madagasikara mba hiririavany sy hanompoany an'Andriamanitra. Genesisy 1, 28. Nanaovany fanekena tamin'ny alalan'ireo mpanompony, indrindra i Mama Nenilava, amin'ny alalan'ny fanehoam-panokanana. Nomeny ny teny fikasam-pitahiana izy, Deotoronomia 28, 1, 14. Aposak'Andriamanitra eo aminy ny fahazavany hanazava ny firenena rehetra, Isaia 60, 1, 3. Ny fidikan'izany dia tompon-jo feno ny amin'ny taniny sy ny harenany ny Malagasy, ka tsy tompony mangataka ny atiny. Mpandova feno ny teny fikasana nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'ireo mpanompony, Isaia 54, 13, Isaia 59, 20, Asan'ny Apostoly 3, 25. Tsy latsaky ny firenen-kafa manerana izao tontolo izao izy fa manana ny fanahy, génie, sy talenta ary fahaiza-manao avo lenta noho ny fahasoavan'Andriamanitra miasa ao aminy. Deotoronomia 28, 12, 13. Tokony horaisiny ny adidiny mampiasa ny zo nomen'Andriamanitra azy ho fitandrovana ny fiandrianam-pirenena sy hanomezany voninahitra an'Andriamanitra. Ary dia hateveniny miaraka amin'izany ny firaisany amin'i Jesosy Kristy Tompon'ny fahefana rehetra fa Azy ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mitsangana ry Ziona ka mihazava, Areheto ny finoana ary matanjaha. Mitsangana ry Ziona ka mihazava, Mijoroa tsy hirona ary mahefa. Mitsangana ry Ziona ka mihazava, Areheto ny finoana ary mahefa. Fitiavana no jiro manazava anao. Jeso Tompo no fanilo mialoha izao. Aizim-pito dia izava tsy haharitra. Fa hanjaka ny mazava soa finaritra. Mafy sy kadraina, miareta.